Dia mbola faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka anay amin'izao fandaharana izao ary ankafaliana hatrany no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma sy ny sabotsy ary ny alahady. Raha ny any an-dranomasina no resahantsika voalohany dia mikisaka mianandrefana hatrany aloha ny tangoron-drahona izay tazantsika ato avaratra somary avaratra atsinanan'ny nosy ato. Ny mikasika ny fivoarany kosa dia tsy mbola atahorana hivadika rivodoza izany. Raha ny aty amin'ny atsinanan'ny nosy kosa dia misy tangoron-drahona ihany koa izay mitarika ny atmosfera tsy marin-toerana amin'iny ilany atsinanan'ny nosy manontolo iny. Izay izany no handrafitra ny mety ho toetry ny andro izay hitondra oram-baratra amin'iny atsinanana sasantsasany iny. Ho an'ny rahampitso vao maraina ary dia ahitana tandrifin-drahona mandalo amin'iny morontsiraky ny Ambilobe sy Analalava iny, torak'izany ihany koa aty amin'iny tapany atsimon'ny faritra Atsinanana sy ny faritra Vatovavy Fitovinany iny, somary ahitana andian-javona vao maraina aty atsimon'ny nosy manontolo sy ny faritra ampovoan-tany fa ho maina any amin'ny faritra sisa raha toa ka somary manjombonjombona ny faritra Sofia. Ny tolakandro an'izay rahampitso izay indray dia ahitana izay orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka izay izany araka izany ny faritra Sofia amin'ny tapany atsimon'ny Analanjirofo mahazo ny Alaotra Mangoro Vatovavy Fitovinany ary ny faritra Atsinanana ho maina amin'ny ankapobeny ary saika hibaliaka ny masoandro aty amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Ny maripana moa any rahampitso dia manodidina ny 12 ka hatramin'ny 28 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 17 ka hatramin'ny 29 morontsiraka atsinanana ary 20 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra moa dia tazana any amin'iny faritra Menabe iny, 35 degré celsius. Raha ny ho an'ny sabotsy kosa indray dia mbola hisitraka izay ora tandrifin-drahona mety haran-kotroka izay ny tolakandro indrindra indrindra moa amin'iny faritra Analanjirofo sy Sofia iny, torak'izany koa ny Diana sy ny faritra Sava. Somary mandrahondrahona aty amin'ny faritra afovoan-tany izay mety arahana tandrifin-drahona ihany ho an'ny alina, saika maina kosa ary amin'ny faritra sisa. Ny maripana manodididina ny 13 ka hatramin'ny 28 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 18 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, 21 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra moa dia amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny, amin'ny faritra Melaka sy ny faritra Menabe ary amin'iny atitanin'ny faritra Sofia iny, 35 degré celsius. Raha ho an'ny alahady kosa indray dia ahitana an'izay orana izay hatrany aloha ny faritra Sofia, torak'izany ihany koa amin'iny afovoan-tany manontolo iny izay mety hanankotrika izay orana izay ka hatraty amin'iny Vatovavy Fitovinany iny. Hisy tandrifin-drahona mandalo ihany koa amin'iny ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana iny fa saika ho maina amin'ny ankapobeny ary amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny alahady dia manodidina ny 13 ka hatramin'ny 28 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 18 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 21 ka hatramin'ny 35 ny Morontsiraka andrefan'ny Nosy ny mafana indrindra raha ho an'ny alahady dia any amin'ny faritra Melaky sy ny faritra Boeny 35 degré celsius. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao manaraka indray ary veloma tompoko.